teo anatin'izany zava-tsarotra izany dia manaiky miresaka amintsika Ramatoa Lalatiana Ravololomanana. Miarahaba anao tsy maty fo aman'aina aloha voalohany ary dia te hanontany hoe inona marina le fitrangan-javatra tompoko? Misaotra betsaka Ismaël, manolotra arahaba ho anao koa ary mankasitraka tanteraka ny fandraisanao an'izao antso an-tarobia izao. Mamelà koa ianao hiarahaba ny rehetra izany an, satria alohan'ny hamaliako ny fanontanianao dia mba tiako ihany ny manipika aty am-piandohana fa misy mihitsy ny firaisankina nasehon'ny mpiray vodirindrina sy ny mpiara-monina sy ny fokonolona eo Ambohijatovo izay onenako. Tsy mba natahotra ny manodidina fa raha vao naheno ny antso vonjeo dia nihazakazaka sy nidodododo daholo aho na nivoaka ny trano aho namonjy ary nifanenjika tamin'ireo olon-dratsy mihitsy aza. Tohina ny foko amin'izany satria na dia tsy mitovy firaikevitra politika aza ny ankamaroan'ny manodidina dia tsy nisy fisalasalana mihitsy ny rehetra namonjy ankasitrahako be izany. Inona ny zavatra nitranga? Tokony tamin'ny iray sasany maraina izany androany dia nivovoan'ny alika kely ao an-tranoko no izay nifaritra avy ao am-pandriana mihitsy no nampitsangana ahy dia nandrehitra jiro tao anatin'ny efitrano fatoriako aho dia nitazana avy eo amin'ny varavarankely dia efa mijoro be miatrana ao ambadiky ny varavarankely teo izany ireo mpanafika. Tsisy misaron-tava izy ireo ary rehefa nahita aho izany dia eo aho vao tena tonga saina hoe hoe misy olona dia niantso vonjeo aho. Niantso vonjeo indroa na intelo, ny jiro izany efa nirehitra dia nivoaka avy ao anaty efitranoko aho dia nampirehitra ny jiro any ivelany. Dia mbola niantso vonjeo indray mandeha dia niditra ry zareo na ahoana moa izany hoe nipoirina izany ilay varavarana e. Dia nihazakazaka aho tamin'ny lalantsara nandeha namonjy an'ny nisy alarme moa ao amin'ny tranoko izany dia ndeha handefa an'ilay alarme aho dia efa notapahany teo ny fil-n'ny alarme. Dia tsy naneno ny alarme. Eo aho izany vao tena somary torakovitra hoe tena tsy tsy ren'ny olona ny antsonjeko satria mihidy daholo aloha ilay trano. Dia nihazakazaka aho nankany amin'ny nanaraka an'ilay lalantsara dia ho any amin'ny trano fandraisana vahiny ao amin'ny salon izany. Dia tamin'izay fotoana izay aho vao voa ny varavarana. Dia tena nanao amboletra be ny rodorodona be niditra tao an-tranoko. Ny varavaran'ny efitrano fatoriako izany misokatra dia napahan'izy ireo an, asa dimy na efatra nitsofoka ao anatin'ny efitranoko dia nibata an'izay rehetra tandrify azy. Dia lasany tamin'izany aloha ny ny fahitalavitra izany, ny radio eo an-doham-pandrianako fenoiko an'izao fandaharana izao, ny ny poketrako misy ny taratasy mombamomba rehetra sy ny sy ny vola izay tao anatin'ilay poketrako, tsy dia vola betsaka ity sady tsy manana ny mpanohitra no tsy nitahiry vola hatrany ihany koa. Noheveriny angamba fa nisy vola be tao an-tranoko nanodidididina tao amin'ny Franc malgache ilay izy hoe 3 3 millions 750 mille teo ny vola tao anatin'ilay poketrako an, vola vao nalaiko satria tsy salama ilay zafikeliko dia satria hoe hividy fanafody ny maraina izany. Dia nalainy ihany koa ny firavako rehetra dia ny ny tao amin'ny salon moa izany rehefa nandohalika sy nambana ny antso be miaraka amin'ny Ny ampahan-dry jiolahy izany an, efatra izy ireo nanaraka tao amin'ny séjour-ko rehefa tafiditra dia nanambana antsy izany, namasinina androany kely hoe mandolia dia nambana ny nataony teo amin'ny tendako ilay antsy be, dia aiza ny vola? Dia nefany an, teo anelanelan'izay fotoana rehetra izay dia efa tafavoaka ny manodidina, dia ireo ilay avy ao amin'ny efitrano fatoriako izany efa nandeha nitari-dositra miaraka amin'izay tsirambiny rehetra tao, Dia efa nifanenjika eraky ny tokontany, efa nanenjika tany ny manodidina sy ny fokonolona izany. Dia le efatra tao amin'ny salon nanambana ahy tao izany an, ny anankiray nandray an'ny ordinateur portable-ko izay tiako fa misy raharaha rehetra mahakasika ny fiainako e, ny raharahan'ny antoko an, ny raharahan'ny tanànan'Antananarivo mampanolo-tsaina ahy satria be dia be ny asa ataoko ao anatin'io. Solosaina io. Dia nandroalika moa aho izany dia nambanany an. Ary ivelany efa mifanenjika izay tiana dia nasiany nitsangana indray aho, nitsangana, aiza ny vola, haingana haingana, dia narosony avy ao aoriana, izy izany ao aorianako amin'ilay antsy, dia niverina ao amin'ilay efitra fatoriako dia aiza ozy izy ny vola, dia nojerena efa, za izany niteny hoe ka ao anatin'ny tany anatin'ilay poketra ilay izy, dia efa nojerena ilay poketra tsy tao dia tany ivelany efa horakoraka be sy henjikenjika be dia nivoaky ny trano izy. Eto aloha dia manamarika tsy nikasi-tanana ahy izy izany fa dia nanambana ilay taser ireny noentiny any dia tena nihorohoro aloha nefa raha ny tena marina ny fiheverako tsy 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 nisy fahalalako azy e, fa ny niainako azy izany dia ohatran'ny hoe tsy nanana eritreritra angamba izy ireo hamono ahy satria raha ny vonoiny aho dia maty. Tena maty tsy fahadrano mihitsy. Dia rehefa nivoaka teo ivelany aho, ny fokonolona efa nitangorona teo dia ny telefaoniko koa lasany. Dia ny telefaonin'ny zanaky ny tompon-trano nipetrahako izany no nentsoinay ny gendarmerie ny Ankadilana satria izay ny numéro hitanay hitan'ny maika tao anaty carnet any tao fa za efa tsy nanana n'inon'inona intsony. Dia ny gendarme teny Ankadilalana no nanome anay numéro an'ny UIRA moa izany, Unité d'intervention rapide, izay efa mifanenjika amin'ny mpangalatra tany amin'ny olon-dratsy tany Ivandry tany. Dia dimy minitra taorian'izay dia tonga ny mpitandro filaminana izany an, dia eo tokoa dia manolotra fisaorana an'izy ireo aho satria Haingana dia haingana ny fahatongavany nijery ny zavatra nanjo ahy tao, ny tena zavatra tao niseho tao amiko izany. Inona ny lesona tsoahantsika? Izay izany raha ny raha ny fandehan'ny CA no no resahana. Kanefa misy tratra izany ireo olona ireo e! Tratra tsy tantara sy valapatra any amin'izay aho satria mbola mandeha moa ny famotorana sy ny fanadihadiana ataon'ireo mpitandro filaminana. Ny tiako tsoahana fotsiny dia izao. Manaporofo ny fijoroana ho mpanohitra ny zavatra tahaka izao satria manjaka izay tsy izy ny tsy fandriampahalemana. Rehefa mamaky ianao amin'ny gazety isan'andro, mahita nisy fanafihana tary, nisy vonoan'olona sy ny sisa dia ohatran'ny resahana ihany ilay izy fa rehefa mihatra amin'ny tena ohatr'izao ilay izy, am-panetren-tena itenenana an'izany dia tena mihaino ny marary an'ilay vahoaka ianao hoe mandry tsy lavo loha ny Malagasy. Miditra an-trano manambana ny hamono ny olon-dratsy tsy voafehy ilay tsy fandriampahalemana. Io moa izany dia anisan'ny zavatra tena lehibe mihitsy. Ny faharoa araka ny fitantaran'ny rehetra dia hoe rehefa ohatr'izany na miantso azy ianao dia tsy mivoaka ny manodidina satria matahotra ny ainy. Ny teo aminay kosa anefa ao amin'ny fokontany misy ahy dia mivoaka ny olona ary tena namonjy. Dia tena midera sy manatitra fisaorana ho an'ireo mpiray vodirindrina amiko rehetra aho. Ny faharoa lesona tsoahana dia hoe izany tsy fandriampahalemana izany dia mianjady amin'ny Malagasy rehetra, mila isan-tokantrano ary mila isan'andro isan'andro mihitsy satria eto dia marihako fa tokantrano roa na telo ankoatrako izany no niara-voatafika tamin'io androany io. Tamin'ny iray sasa-maraina io dia eto dia milaza hoe izay lazaiko hoe tsy voafehy ny tsy fandriampahalemana ary namonjy tokoa ny mpitandro filaminana, isaorako azy ary mba manantena fa tsy ho very moniko ohatran'ny zavatra voalazanao tamin'ny fandaharana teo, famakafakana nataonao teo izao zavatra mitranga izao satria Ny olom-pirenena tsy mba afaka miditra amin'ny haino aman-jery ohatr'izao na ataontsika hoe tsy fantatr'olona fa olon-tsotra e, dia sanatria ve dia dia tsy tsy ho voajery. Ka eo izany an, tsisy trondro sy ala ny fiheverako azy ary izay mihitsy an ny ataoko hoe anisan'ny antony lehibe mampanohitra satria tsy manana politika maty paika ny fitondrana ankehitriny hiatrehana an'izao tsy fandriampahalemana Miangavy amin'ny Malagasy mila isan-tokantrano izao, tsy eto Antananarivo ihany an-drenivohitra fa manerana ny faritra rehetra mihitsy. Dia fa ny zavatra faharoa koa dia ny olona moa efa sosotra tsy matoky intsony ny fitsarana, misy eto dia hitanao hanao valifaty, ataontsika hoe vindicte izany na lynchage, izaho dia nanakana an'izany satria rehefa nisy tratra ihany izy ireo dia saika kasihan'ny ny fokonolona tanana izany. Ary ny tena zava-doza, eto dia tena tsindriako mihitsy ny niainako an'ilay izy an, satria misy olona avy mpiray tanindrazana amintsika, Ataoko hoe zandry zanako mihitsy satria tovolahy izy ireo an, avy any amin'ny faritra, dia ohatran'ny sanatria ny vava hivadika hivadika adim-poko ilay izy, zava-doza ary tena zava-doza mihitsy. Raha nametraka fanontaniana tamiko moa ny mpitandro filaminana rehefa nanao ny fanadihadiana, nametraka ny fitoriana teny amin'ny commissariat central tamin'ny telo maraina, dia hoe ianao ve mieritreritra misy mety misy manana Mamofompofona resaka politika izao. Raha ny niainako an'izy aloha tsy afaka hiteny an'izany mihitsy aho. Fa le izy dia ny fahitako azy dia tena acte de banditisme mihitsy an, ary bande organisée izy ireo. Ka kanefa tsy tsy afaka hitoky teny fatratra an'izany koa aho fa mety mifamaofao daholo ihany ny zavatra rehetra. Eto am-pamaranana angamba Ismaely raha tsy manana fanontaniana hafa apetraka ho anay ianao an, dia te hanitona aho ny hoe Tena mandry tsy lavo loha ny Malagasy an! Tokony hanana politika mampipaika sy fomba fiady mazava tsara sy hentitra ny ny fitondrana misy ankehitriny manoloana an'izao tsikandopahalemana mandripaka ny Malagasy izao ary manainga ny Malagasy rehetra fiheverako hoe fakan-tahaka ny fihetsiky ny mpiara-monina tamiko teo satria dia Nivoaka namonjy daholo na dia neverin'ny olona fa nitondra basy aza ireo ireo mpanafika ireo fa ny tena marina le taser zany nampiretiny sy anona dia ny olona hoe basy basy nefa na dia teo aza zany dia nivoaka izy tena tena niaro ahy ny ny mpiara-monina amiko sy ny manodidina ahy dia heveriko élan de solidarité firaisankina lehibe izany an fakan-tahaka fa Isika Malagasy ao anatin'ny sarotra ohatr'izany nahitana hoe afaka miara-miaina, afaka mifamonjy ary afaka mifanome tanana, anisan'ny foto-kevitra ijoroako izany. Ary rehefa tonga tany amin'ny commissariat central aho ka nisy hita teo ireo heverina ho nanafika izany dia niresaka taminy aho teo imason'ny mpitandro filaminana. Hoy aho mantsy amin'izy ireo hoe ny vola nalainareo sy izay fananana nalainareo dia fananana ihany. Fa za zao dia olon'olon-tena satria lasa ianao any daholo ny mahakasika ny kara-panondroko, ny karatra maha-mpanolotsaina ny tanàna ahy, ny pasipaoroko. Dia izany ve hoa fantatrareo e? Fantatrareo ny tolona ijoroana, ny antony anaovana politika, ny antony anoherana ny tsy rariny, ny antony hitsanganana hampisy ny fanovana eto amin'ity firenena ity dia ho an'ny Malagasy mba tsy ho tompony, mba tsy ho mpangatakatony fa tompony isika Malagasy. Dia fantatrareo tsara dia sahanareo ve ny manambana antsy an? Dia fa tsy mampaninona ahy fa efa tsy tsy efa nisy very dia very fa mba avereno an ny ny taratasiko ny mahakasika ahy satria misy zavatra tena faran'ze ataontsika hoe personnel zany tao anatin'le le izy an, ny carte de visite ny olona mifanerasera amiko rehetra, misy numéro ana téléphone maromaro e. Ny dia dia mba avereno ireo. Dia ankeo maraina somary tokony tamin'ny fito teo efa avy nanao an'ny efa avy any amin'ny commissariat central izahay dia nisy olona niantso an-tariby hoe hitanay aty Ivandry aty anaty tanàna aty an ny kara-panondronao an sy ny sarinao sy ny zanakao lahy dia atero aty an-tranoko aho fa ilaiko izany. Dia misy olona zany tsara sitrapo nanatitra an'ireo ny karapanondro sy le sarinay mianaka ireo an tao an-trano ankeo maraina. Izany hoe ny rehefa tena mandinika dia rehefa ni-s'adresser tamin'ny niresaka tamin'ireo jiolahy aho hoe teneno izay namanareo mandeha any an, asio mba averiny ny taratasiko. Dia tonga tao an-tranoko tokoa ny taratasiko ankeo maraina tokony tamin'ny Valo latsaka fefany teo, tamin'ny fito teo aho naharay an'ilay antso an-tariby. Dia izay izany ny azoko lazaina angamba Ismaël fa manantitra fisaorana be dia be ho an'ny fandaharanao sy ny tenanao manokana sy ny Radio Antsiva mba hahafahana mizara an'izany amin'ny Malagasy.